Mangidray aty ilay fotoana ny fanomezantsika tompolaso vaky faly miaravantsika rehetra any tokantrano any izay manaraka amin'ny fandarana B261 manasanao ihany koa anaraka izy amin'ny fandarantsika izany hatramin'ny farany ary. Hitantsika maro ny fisarihana ny combi million 450 ary combi 4535 miarabanareo rehetra izay nahazo tamin'izany ny tenako. Avy kotonona kely aminao ihany anefa mivalo fisarihana tamin'izany raha ny taon'ny combi million 450 dia ny 7, 16, 17 ary kosa ny 38 ny valo fisarihana tao amin'ny combi 4535 dia ny 8, 22, 26, 30 ary ny 34. Todina miandrantsika amin'ity nuit dia ny 22 million 432 500 ariary. Fa zao tsika dia hitodika kely amin'ny tapany voalohany sy namoa izay fa ny azakazy jovaly. www.bet261.mg. Quand j'ai du temps libre, je me connecte sur ce site. J'aime savoir que j'ai placé les bons numéros dans le bon ordre. Jouer, c'est bien, mais gagner, c'est mieux. Quand on est sûr de l'issue d'un match, on tente sa chance. Surfez sur le meilleur site de jeu. Créez votre compte, rechargez-le avec Mvool, Orange Money ou achetez un ticket de recharge voucher dans un point de vente Bet261. Bet261, gagner, ça fait du bien. Gagner, ça fait du bien. Bet261 da manolotra anao fetish le fianakaviam-beny reo karatra kikisana eto amin'ny Presto Bet. Tsy fanao mividina arivo ariary. Te ilalao safidiora karatra fetish izay misy ary miloko folo. Kikis sy moramora amin'ny faritra 5 manodidina ny karatra ao. Raha hitanao anatin'ireo faritra ireo ny laran'ny karatra ao dia ho azonao vola misoratra eo ambaniny. Lalao mora kely nefa mety azahoanao hatramin'ny 2 tapitrisa ariary be zao. Koa inona tsony ny andrasana re manatona ireo toeram-panjara Bet261 fa miandranao ireo tapakila mahazo. Bet261 mahazo sambatra ery. Sambatra ery sambatra izy sambatra ery mahazo sambatra ery. Ny konsaitsika mampirapitso dia ho tanteranao Paris Vincennes prix d'Épilal aratsaka amin'ny 410 eto an-toerana. Course atelier mirefy 4 metatra moa izy io machefer ny type de piste atsika eto ahy 14 partants izany moa dia hitantsika ao anatin'ny réunion 1 course 1. Ny basika amin'izany ary dia ny 11 Jean-Michel Bazir, ny 5 kosa dia Mathieu Abrivard. Ny belle chance dia ny 2 David, ny 14 Ion Le Bourgeois ary ny 1 Eric Raffin. Notre sadorsatsika kosa dia ny 3 Ernaud, ny 9 Giorno Coupe ary ny 8 Chavat. Teleseatsika dia ny 10 Lenoir, 13 Barrier ary ny 12 Franck Nivard. Favori atsika dia 5 Mathieu Abrivard ary ny 11 kosa dia Jean-Michel Bazir. Manaraka azy dia ny 1 entiny Eric Raffin. Coup de cœur atsika dia ny 6 David Thomas. Ary ny quintet type avy aty Bet261 kosa dia ny 5, 11, 1, 6 ary ny 14. Inona marina ary no ataon'ireo lehilahy rehefa tsy miasa? Tsy izany kosa e! Milalao quintet 261 zareo. Milalaova mandritra ny herinandro ary mahazo mihoatra ny 10 tapitrisa ariary ny tontony izay tsy hitsatra ny hiakatra isanandro. 3 ariary monja ny fandraisana anjara quintet 261. Ilay lalao ho an'ny enjana. Sambatra ery sambatra izy sambatra ery mahazo sambatra ery. Tonga eto amin'ny fotoanan'ny sopapany quintet 261 kosa atsika ny quintet atsika ho amin'ny rapitso tanteranao Paris Vincennes prix de Couchy le Château aratsika amin'ny 5 sasany mahery 10 course atelier mirefy 720 metatra moa izy io corde à gauche ary 13 partants. Ny basika dia ny 13 Jean-Michel Bazir, ny 4 kosa dia Arnaud Desmode. Belle chance dia ny 2 Franck Nivard, 8 Alexandre Abrivard, ny 12 Beloche. Ny otsadorsa dia ny 9 David Thomas, 6 Mathieu Abrivard ary ny 10 Dieudonné. Ny délaissé kosa dia ny 5 Prat, ny 3 Moitié ary ny 1 Nicolas Bazir. Favori atsika dia ny 13 Jean-Michel Bazir, ny 11 Eric Raffin ary ny 7 Théo Duval d'Estaing. Coup de cœur atsika dia ny 13 Jean-Michel Bazir.
Ary ny quinte ty patsika ho amin'ny rapitso kosa dia ny 13, 7, 12, 8 ary kosa ny 2. Inona marina ary no ataondreo lehilahy rehefa tsy miasa? Tsy zany kosa e! Milalao quinte 261 zareo. Milalaova mandritra ny herinandro ary mahazo mihoatra ny 10 tapitrisa ariary ny tontony izay tsy tsatra ny hiakatra isanandro. 3 ariary monja ny fandraisana anjara quinte 261. Ilay lalao ho an'ny enjana. Ho fanomezana fahafapoan'ireo mpilalao pari multipla eto amin'ny Sportybet, milalaova lalao roa farafahakeliny ary mahazahoaka cashback aty ho averina aminao ny volanao raha toa ka ray ihany ny diso. Raha toa ka mihoatra ny 25 fitambaran'ireo côte lalao mariny dia ho averina aminao ny volanao. Raha mihoatra ny 45 kosa dia hitombo avy 2 izany. Raha 60 dia hitombo ny 3 ny volanao. Raha mihoatra ny 90 dia hitombo ny 10 izany. Raha 450 dia hitombo ny 10 kosa ny volanao. Raha 750 dia hitombo ny 10 bezao. Raha mihoatra 950 kosa dia hitombo 100 izany. Manomboka izao ary raha misy diso iray ao anatin'ny tapakila pari multipla dia mahazahoaka cashback miaraka amin'ny Sportybet. Eto amin'ny fotoana fanatanjahantena antsika tokony lasopy vavy avy hatrany dia atolotranao match izay azonao lalaofina ho amin'ny rapitso. Ny anomboako azy dia Oficrete ifandona amin'ny Lamia. Eto antsika ny makany Oficrete. Ny faharoa kosa dia National sa ifandona amin'ny Sporting CP. Eto ika dia makany Sporting CP. Raha nampifampitombotsika raha ny côté izy ireo dia manome 6,94. Atomona ilay vola iray alariary dia mahasika ny 69 400 raha toa ka marany tsy misy diso izy ireo. Good morning Madagascar. Mamela ainareo raha ilazalaza makasika ny Powerball iray amin'ireo loterie lehibe indrindra maneran-tany tonga eto Madagascar. Ho hitanao eto amin'ny Bet 261 irery any. Ny Powerball dia nofinofy Amerikana ary 700 miliara ariary be zao no azo isaky ny fisariana. Renareo tsara, mihoatra ny 700 miliara be zao no azo isaky ny fisariana. Mila mahita an'ireo isa 5 amin'ny fisariana ary ilay numero mena. Miaraka amin'ny Powerball, mila lova mora foana ary manana nofinofy goavana. Bet 261 mahazo sambatra ery. Sambatra ery e! Hey, sambatra izy! Sambatra ery e! Mahazo sambatra ery. Toka eto amin'ny fisariana ny loto kosa antsika tokony lasopy vavy aveko indray fa miandrantsika amin'izany moa mitotona 22 432 500 ariary. Eo ambany fanaraha-mason'ny polisy rehetra moa fisariantsika zany hoe mangarara tokoa. Ny valin'ny fisariana atao amin'ny combi 1 450 dia ny 27, 22, 24 ary ny 20. Ny valin'ny fisariana atao amin'ny combi 4535 kosa dia ny 33, 34, 20, 23 ary ny 24. Dia izay aho no azoko natolotra tamin'ity ety. Mankasitraka mankatelanao anaraka amin'ny fandarana hatramin'ny farany ary dia mametraka amin'ny veloma mandra-pitafy ho amin'ny rapitso izao indray veloma tompoko.